La 4G Batelma vous présente Ni Vava. Amtomboina ny faritra maitso to Antananarivo renivohitra hoy ny filoham-pirenena androany. Nanomboka izany ny filoha-mivady ny ben'ny tanàna ary ireo mpiasa eo anivon'ny komina Antananarivo renivohitra namboly azo teny amin'ny lalana hivady todo tsara sotra. Efa mipetrapetraka avokoa ny lamina entina anatanterahana ireo tanàna vaovao dimy eto Antananarivo araka ny nambaran'ny lefitra minisitra misahana ny toeram-ponenana sy ny tanàna vaovao androany nandritra ny nandraisan'ny fitantanana io maran'io. Namafisin'ny minisitra Rotonta, ny ministry ny MATP na ny ministry ny fanajariana ny tany sy ny asa vaventy sy ny tenany fa tsy maintsy miroso ary tsy maintsy tanterahana ny velorano ataon'ny filohan'ny repoblika momba ny tanàna vaovao sy ny toeram-ponenana. Avaozina sy amboarina avokoa ny lalam-pirenena ary hanomboka aorian'ny vanim-potoana ny rotsakorana ny asa. Io nambaran'ny ministry ny fanajariana ny tany sy ny asa vaventy androany manoloana ny tranga fahatapahan-dalana tamin'ny lalam-pirenena maro teto Madagasikara. Efa misy ihany koa ny fikarohana hanamafisana hatrany ny kalitaon'ny lalana hatrany ny fanazavana. Hitrangana trano ny hariva teo teny Anjanahary. Voka ny olona iray no namony aindy ary maro ihany koa ireo traboina nateraka izany. Hatreto tsy mbola fantatra ny nahatonga ny firehetana. Ary farany andro voalohany androany amin'ny maty sy anatin'ny vondrona Eoropeana intsony any Royaume-Uni. Nampanantena Prime Ministra Boris Johnson fa azon'izy ireo voka-tsoa maro izao fepetra izao. Nandindindreo avy hatrany. Klasy toko vafaly miarahaba batsika rehetra tonga soeto amin'ny fampahalalam-baovao ny Kolo TV amin'izao alin'izao ary manasanao naraka izany hatramin'ny farany. Entsika isantarana amin'ny fampahalalam-baovao ny matoan-daty soratrika eto Andriatsilavo. Niainga indray ny gouvernemanta vaovao, tsy nisy ny andrasoandraso ary ny asa avy hatrany. Antony tsy maintsy namitana ny famindram-pahefana tao anatin'ny roa andro. Maika avokoa ny zavadrehetra araka ny baiko nomena ireo minisitra tsirairay avy na izany aza tsy maintsy apetraka ny paikady ahafana miara-mientana amin'ny vahoaka raha tsy izany sehon-javatra hafa no hitranga ary avy hatrany ary izay matoan-daty soratra izay. Lasiny ny volana janoary 2024 miditra amin'ny volana faharoa ao anatin'ny taona isika izao. Maro ny tranga ny ainan'ny vahoaka malagasy tao anatin'izay iray volana izay. Maro ihany koa ny asa miandry, asa maika ary asa avy hatrany hoy ny filohan'ny Repoblikan'i Madagasikara tamin'ireo mpikambana eo anivon'ny gouvernemanta vaovao. Antony tsy maintsy namitana ny famindram-pahefana tao anatin'ny roa andro ary nandray ny asany avy hatrany ireo minisitra mandrafitra ny gouvernemanta vaovao ireo. Ao ireo manohy ny lalana ny diaviny teo aloha, ao ihany koa ireo nanova noho ny lesoka izay hita sy tsapa ka nahatonga ny fanovana tao aorian'ny tombanezaka nataon'ny filohan'ny repoblika. Maika avokoa ny zavadrehetra araka ny baiko nomena ireo minisitra tsirairay avy, ny sosialim-bahoaka toy ny sakafo, fahasalamana, rano fisotro madio, fandriampahalemana, fampianarana sy fanabeazana. Maika tahaka izany ihany koa ny fanarenana ireo foto-drafitr'asa simba vokatry ny andro ratsy farany teo, ny fametrahana trano fonenana azo antoka manerana ny nosy, ny tetikasa tana-masoandro, ny fanitarana ny fambolena sy ny fiompiana ary ny fanatsarana ny jona na andranomasina na andranomamy. Ireo rehetra ireo izay tafiditra ao anatin'ny ezaka tsy maintsy atao analana ny vahoaka malagasy voageja ao anaty fahantrana laliny. Tsy ho an'ireo mpikambana eo anivon'ny gouvernemanta ihany, miroso ary miasa haingana ihany koa ny ao anivon'ny komina Antananarivo renivohitra ahatonga ny renivohitra Madagasikara ho tanàna madio sy milamina. Asa goavana ny miandry, antony averina amin'ny laoniny avokoa ny zavatra rehetra. Iarahan'ny rehetra nahita ny ezaka natao, amerenana ao an-tsain'ny mponina ny fanarahana ny lalàna. Natao ihany koa ny ahitany isam-batan'olona fa manana tombony kokoa izy raha misy izay fanarahana lalàna izay. Ohatra amin'izany, malalaka ny lalana, mena ny fitohanan'ny fifamoivoizana, mena vokatra izay ny fotoana lany anaty fiara sy taksi be, mena ihany koa ny fanendahana sy ny sito mahery. Na eo aza nefa izany rehetra izany, tsy maintsy tinjovina mandrakariva ny zoma olona, ka tsy sanatria anao didiko fe lehibe fa ifampiresaka sy ifanakalo hevitra ary andresy lahatra ny vahoaka amin'ny mahazava-dehibe ny fandraisana fanapahan-kevitra amina tranga iray. Zava-dehibe tokoa mantsy
ary tena ilaina ny fiarahamentan'ny fanjakana sy ny vahoaka raha fampandrosoana no resahana. Izany amin'ny fampitomboina ny fatra maitso eto Antananarivo renivohitra hoy ny filoham-pirenena androany. Nanomboka izany ny filoha mivady ny Bentalana ary ireo mpiasa eo anivon'ny komina Antananarivo renivohitra namboly hazo teny amin'ny lalana Ivato Tsarasotra. Onasaina. Zanakazo miisa 750 no novolen'ny filoham-pirenena mivady ny Bentanana Antananarivo renivohitra mivady ny teo anivon'ny sampana mpamonjy vona ny Samva ary ireo mpiasa eo anivon'ny komina Antananarivo renivohitra sy fikambanana tanora izay mitotaly 10 nanatanteraka fambolekazo teny amin'ny lalana Tsarasotra miazo any Ivato tamin'ity androany ity. Raha ohatra nareo ka mandalo eo amin'ny fariana nosy na ny lakanosy iny dia jereo fa feno zakaranda manodidina ny fariana nosy iny. Dia tsaro fa efa 100 taona mahery tany hoany no anovolena ireny zakaranda reny. Dia mba mieritreritra eto androany dia matsiaro manokana any olona hoe iza marina moa no namboly an'izy ireny. Afaka 5 taona 10 taona anoany dia ho lasa lalana malaza ho feny zakaranda sy reo azo maro izay nivolentsika itety toerana sy tanàna eny amin'ny parc des oiseaux parapatonga any amin'ny aéroport ity. Izany hoe zava-dehibe ny fandraisana anjara hoentintsika iso ataontsika eto androany ary ho ataontsika mamiratra mangirana ary ho feno zava-maitso ity tanàna Antananarivo ity. Hiova endrika Antananarivo raha ny fanazavana amin'ny alalan'ny fambolekazo sy zaridaina amin'ny toerana izay ahafahana manatanteraka izany. Misy tetikasa koa ataontsika dia hoe nisaky ny tokantrano eto amin'ny tanàna Antananarivo fa manerana ny Madagasikara manomboka izao dia tsy maintsy manana hazo avokoa. Reo hoe reo toerana rehetrarehetra izay afaka asiana zaridaina na any amin'ny fokotany rehetrarehetrany na eny an-dalambeny dia hoasiny Bentanana, zay ny tetikasany, zay ny natolony anaro izy tena tsara mihitsy toerana mahafinaritra ahafahana miala voly ary ahafahana manao zaridaina mahafinaritra. Mino ano izany fa afaka volana vitsy mety herinandro vitsy aza dia hiova endrika ity tanàna Antananarivo ity. Efa hita ny fahavononan'ny maro amin'ny fanovana endrika Antananarivo raha nambaran'ny Bentanana na Inandry Tsitohaina ary amafisana trany ezaka anomezana endrika ny renivohitra i Madagasikara. Efa manomboka hita zao fa tsy resaka, tsy vola fa fahavononana dia havitana zava-dehibe. Vao andro vitsivitsy niaraka taminao Andriamatoa Filoha no nahavitana na ny fifamoivoizana na ny fanadiovana Antananarivo ary mbola mamerina fisaorana izahay amin'ireo camion benina izay nomenao any Samva sy ny komina Antananarivo. Misaotranao amin'ny sosokevitra mba hanaovantsika ity fambolekazo ity. Voalohany io. Ny fanatsarana Antananarivo sy ny fambolekazo eto Antananarivo manomboka eto androany ary tsy hitsahatra raha tsy maintsy tanteraka Antananarivo samy fisaotranao Andriamatoa. Nito tamin'ny fametrahana hazo teto Analakely ny fotoana tamin'ity androany ity izay notarian'ny Bentanana ireo mpanolontsaina ary mpiasa eo anivon'ny komuna. Tanjona mba tsy ho fandalovan'ny mpizahatany intsony Antananarivo fa ho toeran'ny mpizahatany ahateonina amin'ny alalan'ireo fotodrafitrasa maro izay efa miorina sy vaoahorina ary ny fampitomboana ireo velaran-tany maitso. Fa efa mipetrapetraka avokoa ny lamina entina hanatanterahana ireo tanàna vaovao 5 eto Antananarivo araka ny nambaran'ny lefitry ny minisitra misana ny toeram-ponenana sy ny tanàna vaovao androany nandritra ny nandraisan'ny fitantanana io maraina io. Namafisy ny minisitra Rotonta, ny ministry ny MATP na ny ministry ny fanajariana ny tany sy ny asa vaventy sy ny ministra lefitra io fa tsy maintsy miroso ary tsy maintsy ho tanterahana ny velirano nataon'ny filohan'ny Repoblika momba ny tanàna vaovao sy ny toeram-ponenana. Fanadihadiana. Tontosy io maraina io ny fandraisam-pitantanan'ny ministra lefitra misahana ny tanàna vaovao sy ny toeram-ponenana eo anivon'ny ministeran'ny fanajariana ny tany sy ny asa vaventy natrehina Andriamatoa ministry ny fanajariana ny tany sy ny asa vaventy. Nambara nandritra io fa misy ny lamina entina manatanteraka ny vina mikasika ireo tanàna vaovao izay miisa 5 raha ho any eto Antananarivo sy ny manodidina. Dia tsy maintsy
manapetraka politique de développement de nouvelle ville. Fa olentiny rehetra tanàna akidimy nisy toerana efa propriété de l'État. Donc il n'y a pas d'expropriation prévue. Enfin, le projet de Tanamasoandro, pourquoi on a commencé dessus, c'est les proximités géographiques. Hein? 15 km du centre-ville d'Azan, c'était ce qu'il y avait de plus logique. Amin'ny asatsika eto amin'ny ministère et oxay les panneaux politiques sy ny zavatra rehetrarehetra misy objectif commun zany izy tsika. C'est vrai, oui, mais si ataontsika hoe rôle administratif an'ny maire, rôle public an'ny ministre zany, fa ny objectif commun de Milan. On doit travailler ensemble. Namafisy ny ministra Rotota fa tsy nofinofy ary tsy maintsy tanterana ny velirano nomeny filohan'ny Repoblika ny vahoaka malagasy mikasika ny tanàna vaovao sy ny toeram-ponenana tafiditra amin'izany ny Tanamasoandro. C'est toujours en cours, zany hoe efa mipetraka zany les discussions. On doit continuer à discuter miaraka amin'ny habitants ny Motrimanjaka ary à ce sujet zany ny filohan'ny Repoblika Andriamatoa Andry ny mbola iresaka zany miaraka amin'ny habitants ny Motrimanjaka zany manao point kely zany asika resaka projet zany. Zay aloha tsy nanao hifitanao tsara, tsy nanao brusquage, tsy nanao travaux, tsy nanao remblai ny zavatra zany fa on a écouté la population au fur et à mesure le projet. Tetikasa izy io ary araka ny voalazan'Andriamatoa filoham-pirenena reny tsy maintsy misy fandaminana ao anatiny ary tetikasa itera-boka-tsoa ny Madagasikara sy ho an'ny rehetrarehetra fa tsy sanatriany vava akory ny hoe tetikasa iteraka olana tsy sanatriany nofinofy akory ireo fa tena tsy maintsy ho tanterahana ary anao zay anatanterahana an'izay no natongavany Andriamatoa ministra Lefitra manampy ny ekipa amin'ny ministera. Ny arahaba ary ny Tsodrano ny ministra Lefitra ireo nanatrika ity fandraisam-pitantanana ity. Isan'izany teo anivon'ny fiadidinan'ny Repoblika, ny teknisiana sy ny tompon'andraikitra samihafa ary ireo misehatra amin'ny fananganana tanàna vaovao. Fahavaozana sy amboarina avokoa ny lalam-pirenena ary hanomboka aorian'ny vanim-potoana ny rotsakorana ny asa. Io no nambaran'ny ministry ny fanajariana ny tany sy ny asa vaventy Androany manoloana ny tranga fahatapahan-dalana tamin'ny lalam-pirenena maro teto Madagasikara. Efa misy ihany koa ny fikarohana hanamafisana trano ny kalitaon'ny lalana tsy arefo noho ny fahamaroan'ny rotsakorana. Fanadihadiana. Hiroso amin'ny fanamboarana ny lalam-pirenena avy hatrany eo anivon'ny MATP na ny ministeran'ny fanajariana ny tany sy ny asa vaventy aorian'ny vanim-potoana ny rotsakorana araka ny nambaran'ny ministra Ady Soandriananavera Androany. Tahaka ireo asa efa natao tsy maintsy atao manaraka ny fenitra ny fanamboaran-dalana mba hateza. Efa misy ihany koa ankehitriny ny fikarohana entina namafisana ny kalitaon'ny lalana. Ny fanjakana tsy maintsy amerina ny fanamboarana an'ireo lalan'ireo vao mitsahatra ny andro avorana rehefa avy eo. Araky ny voalazan'Andriamatoa taloha général teo zava-dehibe le ananana laboratoire ohatr'izao sy olona matianina sy fomba fiasa matianina satria mesarotra ny fampiasana ny lalana ary izay no mahatonga an'ireny amin'ny teny frantsay hoe planche d'essai atao maromaro iny hitanareo any Andotapenaka, misy atao eny Mandroseza, eo am-pikarohana miaraka amin'reto manam-pahaizana reto ny ministera ny hanamafisana ny structuran'ny lalana mba hataty ary apetraka ao anatin'ny fenitra amin'ny tolobidy manaraka rehetrarehetra zao satria sarotsarotra ny hitantsika teo manarina lalana tena lafo dia lafo mihitsy. Raha ny tena olona eto Madagasikara zany ny formation géologique ny tany eto Madagasikara mihitsy dia solfain daholo indrindra ny ao plateau. Raha mahitinareo dia tany manify zany ka rehefa tany manify dia mora mandray rano ary rehefa mandray rano zany dia mora potika. Dia amin'izay fotoana izay zany dia hoe ngamba antsika raha hanao lalana dia tsy hampiasa inona moa zany kosina lalana intsony amin'le matériaux hita na akora hita eto Madagasikara fa tsy maintsy amafisina zany reny izay natao hoe stabilisation ka dia efa manao an'izay recherche zay ny LNTPP amin'izao fotoana izao miaraka amin'ny laboratoire hafany. Ilaina ankilan'ny atsapatenany tsirairay ny amin'ny maha tompon'andraikitra ny olom-pirenena ny amin'ny fikajiana ny lalana.
Isan'ny teraka fahasimban'ny lalana maro ny fanazavana ny alatra sy tsy fitandremana amin'izany. Antsoavo satria raha hitantsika amin'ny lalam-pirenena fahenina iny tena vomafy dia ireo ilay fanombanan'ilay fitaovana iombonana satria dia tapitra nisy nangalatra daholo ny buse métallique ao ambany lalana. Akoatra ny lalana simba mitera-doza ilay satria rehefa mandalo reny fiara be mitondra entana ireny tsy fantatra azy eo ambany eo dia betsaka no tonga dia latsaka ao dia tapaka tanteraka ny lalana. Ny sisiny ny tetezana moa hitantsika fa tapitra daholo ny vy amin'ilay izy. Mila fahatsiarovan-tena ny tsirairay avy ary mila fandraisana andraikitra ny tompon'andraikitra rehetra mialatra any amin'ny fokotany ka hatrany amin'ny fitsarana mba tsy ho avelavela fotsiny ny fanombana fananany ombonana ohatr'ireny. Ho an'ireo lalam-pirenena nahitana fahatapahana vokatry ny fandalovany andro ratsy, nanambara ny minisitra tompon'andraikitra androany fefamiverina avokoa ny fifamoivoizana rehetra taorian'ny fanamboarana ny toto-saina. Misy ny fepetra andraisina namafisana ny lalana tsy iverenan'ny fahatapahana mandritry ny fahavaratra. Fa niatra nanomboka androany ny fanafarana ny orinasa Totsa ny solika avy any ivelany miaraka ny efa tapaka nandritry ny filan-kevitry ny minisitra ny volana Desambra lasa teo. Maro ny tombony amin'ny fanafarany orinasa iray ny solika rehetra eto Madagasikara hoy ny Paitoekarena Onasaina. Ny Total All Trading SA na ny Totsa irery no manafatra ny solika ampiasaina eto Madagasikara nanomboka androany araka ny fanapahana noraisina tao anatin'ny filan-kevitry ny minisitra tamin'ny volana Desambra 2024. Ity orinasa ity no nahafen'ny fepetra araka ny antso tolobida na appel d'offre izay natao. Araka izany, ny orinasa Totsa no ividy sy amatsy ny solika eto Madagasikara manomboka androany raha orinasa efatra izany teo aloha. Sary no mety hitranga manomboka izao hoy ny Paitoekarena nanaovana fanadihadiana. Izany hoe raha eo amin'ny lafin'ny prix zany na ny concurrence tsy dia hisy fiovana loatra fa mety hitovy daholo ihany ny vidiny. Fa kosa nefa amma hoe kompania anankiray no nahazo ny fanafaran'izay dia lasa misy zany eo amin'ny tsena ny ataontsika meneur de prix dia misy ny suiveur de prix. Zany hoe le meneur de prix io zany matetika io zany lasa manamboatra fixe ny prix. Mety hisy koa nefa fidinana kely. Ny antony ampidina kely an'le prix zany ohatra raha teo aloha hoe samy manafatra izy anankiefatra dia mety hoe lafolafo kokoa satria lafo manafatra entana kely noho manafatra entana ray. Zany hoe raha importateur anankiray no manafatra an'izy rehetra dia mety midina ny coût de transport. Coût de transport zany hiditra amin'ny frontière antsika. Ny firosoana amin'ny fanavaozana ireo fototra-afitrasa sa fitehirizana solika no isan'ny mety ampidina ny vidin-tsolika raha ny fanazavana hatrany. Mety tsy hiova aloha tsy ampiova anazy satria matoko io kompania anankiray io nahazo an'ny nahafeno ny fepetra hoe izy no manafatra an'le izy dia misy zavatra efa mifanarahana tany mety ohatra izy hanatsara an'le terminal de stockage ohatra izay mampiakatra ny vidin'ny solika ny kalitao ratsiny io. Zany hoe ny infrastructure zany izy io terminal de stockage io efa ratsy be eto Madagasikara ka raha hatsaraina io zany dia midina zany midina kely ny koan'le solika zany. Raha ny fanadihadiana natao, ny orinasa Total All Trading SA no manafatra ny solika manomboka izao ary aritra enim-bolana izany eo ampiandrasana ny fijoroa ny SPM izay hanafatra ny solika ka isan'ny mpiara-mombona antoka amin'izany ny fanjakana malagasy. Ity orinasa ity araka izany no iantoka ny filana solika eto Madagasikara izay manodidina ny 9 tona metrika isam-bolana. Izay ny amin'iny fa 10 hatramin'ny 5 isanjato ny fitarainana tonga eny anivon'ny cybercriminalité mikasika ny piratage amin'ny tambazotra tserasera Facebook. Tanora no betsaka amin'ireo voakasika izany raha ny fanazavana. Entiny solokina no angalarany mpanao asa ratsy ny antotam-baovao amin'izany. Fanadihadiana. Tsy mbola isan'ireo firenena atahorana indrindra amin'ny resaka piratage sy ny fangalarana any antotam-baovao i Madagasikara amin'izao fotoana izao. Na izany aza, miamahazo anio amin'ireo tambazotra tserasera samihafa. Araka antatra teo anivon'ny cybercriminalité ohatra, 10 hatramin'ny 12 isanjato ny fitarainana tonga endy mifandray amin'ny piratage amin'ny tambazotra tserasera Facebook. Tsy amin'ny alalan'io ihany nefa miseho amin'ny endriny maro ny fangalarana ny totam-baovao eto amintsika. Betsaka eto amin'ny cybercriminalité aloha zany
dia ny resaka hoe injure foana ny tena betsaka eo dia ny fisolokiana zany fa na izany na zany le compte fake tsinona tsy hoe compte nangalarina fa compte n'ilay olona ihany izy io fa saingy tsy miseho ny endriny dia ahafahany manaonao fahatany mahatonga anazy manao an'ireny hoe manopa na miteny ratsy na manivagiva reny manao an'io daholo zany indrindrandrindra zany ny olona fampikirakira ny Facebook tanora na lehibe manao an'io daholo matetika zany ny anaovany an'io angalany an'le tsaran'le olona sy ny zavatra ilay olona manokanao zany hijerevany an'izay mety efa resaka nataon'le olona tany dia ahafahany manao karazana chantage indray angalany vola amin'ilay olona. Miainga amin'ny fanamafisana ny teny miafina raha ny fanazavana no ahafahana misotroka voalohany ny fakanany amin'ny tota-baovao tsy nahazona lalana io. Tsy anadinoana ny fanakatonana an'ireny compte reny zany cybercafé reny ohatra dia tadidio tsara mihitsy zany ny tsy maintsy manidy an'izy io noho ny fahamenana indray dia tsy vohidin'ilay olona ka ireny no ahafahan'ny olona miditra moramora n'ilay comptenao eo ihany koa zany le hoe tokony tsy mitsotsotra le mot de passe atao fa ataonao zany zay tena sarotsarotra azy eo le toromarika efa omen'izy ireo le teknisianina reny moa zany amin'le hoe tokony isina soratra maromaro eo ny soratra lehibe sy ny soratra madinika eo koa ny fampiasana ny isa zany ny chiffre ary atao lavalava mihitsy amin'izay tadidiavanao anazy dia ovaina matetika koa izy io. Araka ny anotontanisa teo anivon'ny Artec, raika hatramin'ny 5 isam-bolana no fantatra fa manao fanafiana ara informatika amin'ny alalan'ny fangalarana antotam-baovao ho an'ny mikasika ny orinasa lehibe, ny banky na ny mpikirakira finday. Androandro tsy ahivina ny andro maneran-tany ny fiarovana ny antotam-baovao. Izany amin'iny fa niatrehana ny vokatry ny rotsakorana sy ny fiakaran'ny rano farany teo. Ny sitraka $12 tapitrisa avy amin'ny IDA sy ny $3 tapitrisa avy amin'ny AFDI Madagasikara. Raha iverenana dia faritra 7 teto Madagasikara no vomafy nandritry ny rotsakorana iny ary hita fiakatra 5.30 ireo maty, 4 sy 4 alina sy 1 hetsy kosa ireo traboina raha ny salanisa avy amin'ny BNGRC. Nandritry ny taona 2024 iny dia fanampiana mitentina $120 faingo $7 tapitrisa avy amin'ny AFD hanositra ny Madagasikara hatrehana ny loza voajanahary tahaka ireny. Misokatra tanteraka amin'ny fanampiana ny Madagasikara ireo mpamatsy vola ankehitriny noho ny fahitan'izy ireo ny ezaka goavana ataon'ny fireneny eo amin'ny lafiny fampandrosoana, ny fanatsarana ny foto-drafitrasa, ny fanamboaran-dalana sy ny maro hafa. Hita taratra ny finiavan'ny Madagasikara izotra ho any amin'ny fivoarana ary izay ihany koa no isany mandrisika azy ireo anome izay karazana famatsim-bola izay. Izay ny amin'iny fa araka ny hitantsika tamin'ny lohatenim-baovao teo dia nitrangana trano hariva teo teny Anjanahary. Vokany olona iray no namoy ny ainy ary maro ihany koa ireo traboina. Hatreto tsy mbola fantatra ny nahatonga ny firehetana. Fanadidina ety ny Onasena. Ny hariva teo tokony tamin'ny 3 ora sasany nitrangana aitrano teny Anjanahary. Niainga avy tao amin'ireo trano azo izany raha nambaran'ireo nanatrimaso ary niampita tamin'ireo trano biriky nanodidina. Vokany olona iray no namoy ny ainy. 32 personnes zany no traboina sinistre. Olona iray ny maty. Rehefa taitra ny fokon'olona zany andeha hamonjy an'ilay afo dia may ny fil dia nilatsaka ny fil dia électrocuté izy zany zay no nahafaty azy. Zay zany efa nijerena tany an-tranony efa nentina tany amin'ny dokotera fa tsisy azo atao intsony. Tara ny fahatongavan'ny sampana-pamonjy voina hoy ireo mponina. Manoloana izany nanambara ny tompona andraikitra eo anivon'ny sampana-pamonjy voina fa ny fahatarany antso voarain'izy ireo no antony. Ny antso voarainay sapeur pompier zany dia tamin'ny 4 ora latsaka fahatelony tonga dia niainga ny sapeur pompier nandeha namonjy ny voina tetỳ. Rehefa tonga tetỳ moa zany dia ny afo efa nirehatra ny tato amin'ireto trano azo reto. Nametra ny afo no zavatra natao voalohany amin'ireto trano manodidina, izay vao niatakena le trano efa nisy may. Ny rano no zavatra nanano sarotra tetỳ satria lavidavitra ny arabe ihany isika izao.
Isan'ny tafo may moa zany a teo amin'ny 3 tafo ny trano azo ary hitantsika eto misy trano biriky anankiefatra manodidina no voakasika tamin'ity trano may ity. Hatreto tsy fantatra ny nahatonga ny firehetana ary misokatra ny fanadihadiana. Fa mialohan'ny anarantsika ny toy ny fampahalalam-baovao toy ny mikasika ny tsenan'ny olatra amin'izao vanim-potoana ny rotsak'orana izao sy ny fankalazana ny fahadimy amby enimpolo taona ny LNTPB na ny Laboratoire National des Travaux Publics et du Bâtiment dia anaraka dokavaritra isika. Je suis bien, mon argent est sécurisé. Je suis libre, tout mon argent est disponible immédiatement. Je gère mes comptes 24 heures sur 24, 7 jours sur 7. Je savoure la simplicité. Je profite de tout faire avec mon téléphone. J'ai du temps en plus pour les miens. J'adore chaque instant. Je suis gagnant sur tous les plans. Mvoul to Bank. Bank to Mvoul. Tout mon argent disponible à tout moment, où que je sois pour toutes mes actions. Rendez-vous dans votre agence BNI BOA. Et maintenant, liez votre compte Mvoul à votre compte BMOI. Rendez-vous dans votre agence. Mvoul, simple, immédiat, sécurisé. Le CNAM Madagascar vous offre une possibilité d'acquérir un diplôme international qui vous ouvre les portes dans le monde. Formant les plus hauts placés des administrations, CNAM vous propose plus de 658 parcours niveau bac à bac+8. Réussir, apprendre, innover. Les formations que nous offrons répondent aux normes du marché mondial du travail. Alors qu'attendez-vous pour investir dans votre réussite ? Faites partie des plus grands et visez plus haut. Apprendre au CNAM change votre vie. Yes, le CNAM. Let's go! Une chance extraordinaire s'offre à toi. Je peux faire de toi un homme riche. Assez riche pour conquérir une princesse. Dis-moi ce que je dois faire. Il y a une caverne aux merveilles. Apporte-moi la lampe. Ô toi l'illustre qui m'a convoqué, je fais le serment de t'accorder 3 souhaits. Je plaisante, regarde ça. Regarde! Oh, tu m'as regonflé? Je suis ton meilleur ami! Araka mbandanao sitantsika teo iny dia alata indray ny horonan-tsary raintsika eto amin'ny fahitalavitra kolo any Oal fa toy ny fampahalalam-baovao ao anatin'ny vanim-potoana mampiakatra ny olatra ny fotoanan'ny fahavaratra tahak'izao. Misy karazany 4 ireo olatra ka ny 3 amin'izy ireo no efa hita sy maro ny an-tsena ankehitriny. Na izany aza mbola mandrina ny R1 hatramin'ny 5,000 sy R1 ariary ny kilao. Ny lara 900. Misy karazany 4 ny olatra raha ny eto Madagasikara manokana. Amin'izao vanim-potoanan'ny fahavaratra izao, misy atelo ireo olatra izay efa miakatra eny an-tsena. Ny karazany iray fa 4 izay tsy hita raha tsy amin'ny vanim-potoanan'ny ririnina. Manomboka ny volana Desambra hatramin'ny volana Aprily no tena miakatra ny olatra, ary mbola misy kelikely ny volana May. Maro amin'ireo malagasy no manjifa sy mihinana io karazany sakafo io. Mahatratra R1 hatramin'ny 5,000 sy R1 ny vidin'ny 1 kilao ankehitriny. Anakefatra fa ndray ririnina vao miakatra fa ny anankitelo miakatra zao dia manomboka le 25 décembre ny champignon manomboka miakatra dia mifarana avril mais ankoa mbola dia ny champignon raha ohatra izy tehirizina dia le fleuris le girolles fa le champignon tsy azo tehirizina fa tonga dia atao le girolles ndray raha tehirizina dia le mbola tsy misasa dia aha izy fa tsy fi-congelena. 50 000 moa les girolles, 75 de les fleuris, 60 000
Be dia be ny olona manao champignon varotra, betsaka moa mpihinana koa betsaka. Na mandefa lavitra betsaka ny olona mandefa le hoe alefa Tamatavy ohatr'izany. Fa le champignon tsy azo alefa fa zay ihany mivarotra anazy le olona atao laoka satria saripady mora masiso. Fa le girolles sy le fleury ihany ny azo alefa. Ilaina araka izany ny fitandremana mahakasika ireo karazana olatra izay mety mahafaty ny fihinanana azy. Fanankalazaina androany ny fahadimy-ambinipolo taona ny LNTPB na ny Laboratoire National des Travaux Publics et du Bâtiment. Nizara telo ny endrika fankalazana, nisy ny fametrahana ny vady fehizorina ny plaque commémorative, ny fanomezana tamin'ny fomba ofisialy ny certificat ISO 9001 version 2015 ary nisy ihany koa ny fizarana medaly volamena. Fanavaozana maro raha ny fanazavana no tontsaina araka ny vina napetraky ny teo anivon'ny LNTPB, isan'izany ny fanovana sata, ny fampitaovana entina natotosana ny fikarohana sy ny maro hafa. Ary avy hatrany ny fanampanazavana. Voalohany indrindra aloha dia eo amin'ny investissement matériel, rehefa lazaiko izany misy raha nanao vizitsika dia maromaro ihany ny matériel ny LDP efatranainy. Ka misy zany investigation tsy maintsy atao na matériel montre mansol dia ny triaxial ary amin'ny anary dia ao koa ny PGC dia ao koa ny ornereur, ao koa ny matériel de forage. Eo amin'ny activité nresana zany dia raha fiovana sata io dia misy activité vaovao ohatra hoe ny étude d'impact social et environnemental zany dia anisany tsy mbola taon'ny activité anay zany taloha dia efa manao an'izany zay amin'izao fotoana izao dia zay no atsofoko amin'ilay sata vaovao. Faharoa manaraka zay ohatra hoe ny étude hydraulique dia ampidirina koa zay amin'ny sata vaovao ny LNTPB. Dia ohatran'izay koa zany niresaka contrôle surveillance satria raha ny satanay taloha dia tsy misy an'izany mihitsy. Dia amin'izao fotoana izao raha ohatra vitsy zay fanovana ny sata zay dia ampidirinao ireo activité vaovao reo zay exigen'ny plan émergence de Madagascar andraiky ny LNTPB. Lafim-baovao hafa tanteraka kosa indray ny voalohan'ny volana febroary no andro natokana ho fankalazana ny andro ny manam-boninahitra lefitra manerana ny nosy. Nanatanteraka hetsika hanamariana izany androany teo anivon'ny ministeran'ny fiarovam-pirenena fanadihadiana entiny Nela Ranefson. Andro natokana ho an'ny manam-boninahitra lefitra ny voalohan'ny volana febroary. Mankalaza izany andro izany avokoa ny manam-boninahitra lefitra rehetra manerana ny nosy. Ho fanamariana izany nanatanteraka hetsika miavaka ny teo anivon'ny ministeran'ny fiarovam-pirenena tamin'ny hazakazaka miaraka sy fiaraha-mivavaka izay natao tao amin'ny chapelle militaire teny Ababe notron'ny sekretera jenéral sy ny talen'ny kabinetra ny ministeran'ny fiarovam-pirenena. Nandritra ny lahateny nataon'ny sekretera jenéral ny ministeran'ny fiarovam-pirenena no nanamafisany fa tsy tokony atao fitaovana fanakorontanana ny firenena ny manam-boninahitra lefitra. Tadidio fa ny manam-boninahitra lefitra no maro anisa andry ankinany ary kitry faharan'ny tafika ianareo no azon-damosiny ity tafika ity ka ny afatra fohy dia aza mety atao fitaovana anakorontanana ny fibaikony na anakorontanana ny filaminana izay efa misy eto amin'ny tany sy ny fanjakana. Tokana ny fanamby nomentsika ny fitondrana tevofe ao anatin'ny velorano voalohany. Ho fanatanterahana ny velorano voalohany izay napetraky ny filohan'ny repoblika sy ny politika mpanjakana ankapobeny, maro ireo ezaka izay mbola miandry ny tafika malagasy. Fa ny asan'ny Rakoto Manampy indray no asa miavaka entina aminao amin'ny tianio ity. Ny tenany izay mpanao kafe ary mavita kilometatra maro efa mivarotra izany miaraka amin'ny sinina, asa izay efa namelomany vady aman-janany amam-polo taonany maro. Rary mifanadihadiana. Amin'ny 10 ora maraina Rakoto Manampy no miala an-tokantrano isa maraina, mividy ireo voan-kafe eny amin'ny tsena Nosbe ary manendy ireo kafe ho amidiny. Iraika aloha sasany isan'andro no voan-kafe lany raha nambarany ampina siramamy, ronono. Mampiavaka ity asany ity ny fitazomana ny hafanany ny kafe amin'ny alalan'ny ity sininy ity. Le kafe zany ohatrany hoe misy afoniny ao anatin'le siny
dia mitovy amin'ny termosy zany ny hafanana an'izy dia maharitra hatreo amin'ny atao hoe raha miroa folo zany miala ao an-trano dia amin'ny roa sasany na amin'ny telo sasany zay izy vao hita hoe marimaritra tsy dia tena mangatsiaka be zany fa afaka hoe mafana tsara. Ohatriny isan'andreo zany masaka rena indray andro? Atao hoe eo amin'ny 9 zany masaka rena na 7 eo eo. Maraina mandrakariva ny andro zay? Ny iray mitondra ray voyage indroa vao mitondra zany le izy. Raha mety zany ny tsena dia mety mahazo eo amin'ny 100,000. Tsy mifidy vanim-potoana ity asa ity fa misy mpanjifa hatrany raha ny fanazavany. Rehefa andro mafana, maro ireo mpividy izany mba androana ny torimaso. Manome hafanana kosa izany amin'ny vanim-potoana ny ririnina. Raha ny nambarany, miainga eo an-Tomadinika, miazo an'Antanimina, miakatra ny Laota ary miodina eny Mahamasina, miverina miazo an'Antomadinika indray mameno ny Isiny. Io no lalana ataony isan'andro. Asa izay mahavita ny filana andavanandro raha ny nambarany. Sakafo andavanandro ny fatrano, ny akolasy mpianatra, zay zany ny zava-bitany. Fa ny tena hoe akapoeny hoe resaka ananganana zavatra zany tsy mbola afaka manangana zavatra. Ny afatra ho an'ny tanora zany zao dia raha ohatra ianao hoe tsy manana asa dia afaka manao tia karokaroka ianao zany. Ny fikarohana ny tokony ilofosana raha ny nambarany hatrany ary tokony alavirana ny alatahaka. Ity farany izay tsy mahavelona ny tena no sady mamono ny hafa ihany koa ho Irakoto Manampy. Ny zava-misy eny ambany tanàna indray no entiny Richard aminao anatin'ny fandaharana Alalino raha mipetso amin'ny 7:00 ny ainan'ny mponina sy ny mikasika ny fodrafitrasa no hita amin'izany. Raha avy hatrany ary ny Santionany. Tsy takona fenina ny fijalian'ny mponina eny amin'ny faritra ambany tanàna. Tsy mbola nahitana fivoarana izany tao anatin'ny taona maro. Ankoatra ny fahantrana mianjady amin'ny isan'ny tokantrano. Zarizary ny ankamaroany ny fotodrafitrasa araka ny fanadihadiana natao tao anatin'ny fokontany 3 eny Anosibe. Tsy misy tsy mampitaraina eny an-toerana manomboka amin'ny lalana mivoaka sy miditra ny trano fonenana hatramin'ny lalankely ifamezivezena isan'andro. Isan'izany mampitohy ny fahasankarana miazo ny tsenana Anosibe. Mamakivaky ny fokontany nangarangarana Anosibe ivolany rainy sy Anosibe andrefana faharoa. Ny olana misy aty amin'ity fokontany nangarangarana ity zany zao dia ny lalana aloha voalohany indrindra. Tena mampalahelo dia tena mampalahelo ny olona ety amin'ity faritra angarangarana ity satria zao aloha izy zao no hitany hoe ohatrany hoe maimaina kely aloha fa rehefa avy orana io dia tsisy afaka manao koraro mihitsy ny olona ety fa aloalika ny lalana andehanan'ny olona ety. Nefa amin'ity fokontany ity lalana ity ny lalana be mpandalo indrindra raha mbola eto amboribory-tany fa 4. Misy ireo mpitady kely azy mba maka voankazo kely isan-karazany ho amidy dia mandalo amin'iny lalana iny amin'ny 4 maraina iny dia efa manomboka fen'olona iny lalana iny ka hatramin'ny 20 alina tsy tapaka mandeha iny lalana iny. Radibidrano 700 ny lalakely, simbatra amin'ny 100 ny mihoatra ny tetezakazo ho an'ireo fokontany 3. Isan'ireo miferitraina vokatra izay ny mpiasa sy ny mpianatra indrindra anatin'ny fotoam-pahavaratra. Tsy maintsy ampitaina ny mpianatra hiazo ny sekoly. Tsy maintsy mivimbina akanjo na kiraro hafa ankoatra ny eny ankoditra ny mpiasa, anoloana izay lena mialohany anohizana ny dia. Tsy hita mazava ny kila ny fandraisana andraikitro ny fokontany manoloana io. Ny vola veny tsy ampy sa ny fahavononana no tsy misy hoy ireo mponina. Izay manana fahafahana sy manana tombotsoa manokana araka izany no miroso amin'ny fanamboarana ny lalana manodidina azy. Nivory ireo mpisehatra amin'ny fifidianana ao amin'ny faritra Alotra Mangoro. Tanjona ny hanatsarana ny lisam-pifidianana hisorohana ny olana miverimberina. Nandray anjara tamin'ity fivoriana ity ireo rantsa mangaika ny seni, ireo lehiben'ny boriboritany sy sefokotany ary fiarahamonim-pirenena. Nivohitra tamin'ity fivoriana ity fa ilaina ny fanamafisana ny fanentanana eny fotsiny. Ary avy hatrany ary ny fanampanazavana. Famarana vonjimaika lisam-pifidianana ao anatin'ny district. Zany hoe le lista rehetrarehetra vita saisie zany diforana vonjimaika izay misy komity moa zany mamarana izy io eo anivon'ny district dia rehefa vita zay dia averina ny fokontany zafady le izy mba ho jereny ho aramasiny fidy. Dia any amin'ny 20 volana Mey zany ny famarana tanteraka amin'ny lisam-pifidianana. Dia io lisam-pifidianana izay ny farana tanteraka amin'ny
volana be io zany misy fidianana raha ohatra ka misy fifidianana ho avy amin'ny fotoana be afa-tsy ile hoe élection partielle na fifidianana manokana zany hoe le fifidianana tamin'ny commune misy averina moa zany tsara fantatra atanatin'ny faritrantsika reo kosa nefa de le lista zay ny fidianana tamin'ny zany andro zany ihany no ampiasaina fa tsy mbola miatra aminy zany itya lista sary avy any aterana moa iny narahantsika teo iny dia izay ihany koa no entsika mitondra amin'ny vaovao maresaka iraisam-pirenena andro voalohany androany amin'ny matsy anatin'ny vondrona Europeanina intsony any Royaume-Uni nampanantena ny Premier ministre Boris Johnson fa azon'izy ireo vokatsoa maro izao fepetra izao fanadihadiana eo amin'ny sariny France 24. Ny antomboka tamin'ny fanesorana ireo sainam-pirenena Europeanina tamin'ny androm-panjakana sy trano-panjakana maro no nanehoany tao amin'ny Royaume-Uni ny andro voalohany tsy mampikambana azy ireo amin'ny vondrona Europeanina. Voalohany izao raha namarany Premier ministre Boris Johnson no resy ny vondrona Europeanina ary voalohany ihany koa tao anatin'ny taona maro no nisy mpikambana ny ala. Nampanantena ny tena ny fahatombotsoa maro no sitrahana manomboka izao. Na izany aza mbola maro ireo lalana diavin'ny Royaume-Uni, indrindra hatramin'ny faran'ny taona 2024 izao. Azo lazaina fa mbola anatin'ny tetezamity Brexit ka hatramin'ny faran'ny volana Desambra izao. Naminavina fa iona indray isaky ny 3 herinandro ny Europeanina sy ireto farany iresahana ny fifanarahana maro sy ny fifandraisana amin'ny ho avy. Mahery ny eninjato ireo fifanarahana ho resahana tsirairay anaty ny famolavolana ny endriky ny fifanarahana amin'ny ho avy izay. Dia izay koa tompoko klasy tompoko vava namarana ny fampahalalam-baovao tamin'ny ity anio ity ankasitrahany ianao nanaraka izany hatramin'ny farany veloma tompoko. La 4G by Telma vous a présenté Ni Vavo.